Aleloia shalom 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 miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta ny Tompontsika velona Jesosintsika velona Jesosintsika mahery Jesosintsika mahery aleloia. Indraindraintsika ny Tompontsika. Omentsika voninahitra ny Tompontsika. Aleloia, aleloia. Gloire à toi Jésus, gloire à Jésus, gloire à Jésus, gloire à Jésus. Mahery ny Andriamanitra antsika. Omentsika voninahitra ny Mpanjaka antsika. Jesosy no omentsika voninahitra eto ry havana. Tsy olombelona mihitsy, tsy ny tenako mihitsy. fa Jesosy irery ihany. Amen. Nijoroako vavolombelona fohy amintsika dia ny zavatra niseho tamin'ny maraina teo. Raha antsika mihaino sy mijery ny video ny fifadian-kanina tapany faharoa ny amin'ny Daniela toko faharoa izay nitondrako ny fanazavana tao amin'ny YouTube, za en live mihitsy no hita le fahazavan'ny Fanahy Masina en live ry havana, eo en live, za aloha nijery voalohany tsy nahita, faharoa aho vao nijery teo a, hitako mihitsy le fahazavana nanao ohatr'izao raha hitantsika jerentsika anie io video io e, jereo anie io video io fa hita mihitsy le fahazavana nanao ohatr'izao nanelatra de avy eo izy nisintaka, aleloia. Azo en live amin'ny camera mihitsy ny fahazavan'Andriamanitra, aleloia, le fahazavan'ny Fanahy Masina nirotsaka eo amin'izaho le mitory. Eto tsy manandratra ny tenako mihitsy aho fa Jesosy nasandratra antsika satria andron'ny Fanahy Masina antsika zao ry havana, andron'ny Fanahy Masina antsika zao, mirotsaka ny heriny. Mirotsaka ny hery. Zay manambara fa tsy mandainga i Andriamanitra torintsika io. Jesosy velona no ambarantsika eto. Jesosy velona. Fotoana zao tsy marina fa indraindray mampahita antsika amin'ny nofo Jesosy. Mampahita antsika amin'ny fahitana Jesosy. Fotoana zao tena live mihitsy. Fotoana zao tena physique mihitsy ho hitantsika ny voninahitran'i Jesosy. Haleloia. Amen. Deraina Jesosy, deraina ny Tompontsika, deraina ny Mpanjakantsika any amin'ny avo indrindra. Aleloia. Misaotra Jesosy ô. Misaotra Jesosy ô. Fa eto aminay mandrakariva Ianao. Ary niteny Ianao fa tsy hiteny ho azy izay. Tsy hiteniteny foana izay raha tsy Ianao no mampiteny anay. Haleloia! Satria hoy Ianao, Amin'ny andro farany no handatsako ny fanahiko amin'ny nofo rehetra. Andro farany tokoa izay izao. Ary ny voninahitrao dia hiseho hamirapiratra, ho hitan'izao rehetra izao, ho fantan'izao rehetra izao fa Ianao dia lehibe, Ianao Mpanjaka, Ianao Tompo. Amen. Isaorana ny Tompo, isaorantsika Jesosy. Voninahitra an'i Jesosy ijoroako vavolombelona eto. Tsy hoe za masina be fa ny voninahitra an'i Jesosy no ambarako eto. Mba hahatonga antsika zanany hangetaheta hitady Azy foana. Aleloia. Tahian'i Jesosy daholo tompoko a. Rehefa avy eo ny fotoanantsika amin'ny folo ora. Amen.